Ryan, Ryan mi-temporiser, dia ahoana mandefa ny vodilaharana taty aoriana taty, centrage, ahoana ho antsika Malagasy amin'izay, anaty faritry ny 22 metatra, ahoana, ahoana, aiza ny Malagasy? Fahadimy, mbola lavalava ny 5 minitra ry zalahy. Arahabaina ny Malagasy, arahabaina ny Malagasy. Izy ity tsy but en or aloha, tsy but en or na mort sy but fa mbola mila laniana ilay 5 minitra farany. I Toky no nahatafiditra ny baolina teo. Tsara dia salut, salut no andraisan'i Toky azy amin'ny maha tafika azy. Salut! Salut ho an'ny sainam-pirenena! Salut ho an'ny fironana malagasy! Efa tafiditra ety amin'ny mpilalao fiandry aty ny filohan'ny federasiona malagasin'ny baolina kitra, Andriamatoa Alfred Andriamanampisoa. Tsara ilay baolina atolotra avy aty amin'ny ilany ankavanana taty. Iny ilay replay teo. Ahoana ny namaranantsika azy teo? Androany dia tsy hanao TikTok intsony raha sitrakareo. Mpankafy ny taranja Facebook dia averina TikTok indray. Nahatafiditra toky ho an'ny anio. Arahabaina toky a! Tsara toky a! Mahay kosa toky a! Mampiditra baolina ve toky a! Ie, zay indray izany ny TikTok tsika mandritra ny herinandro. Lasa ny baolina teo efa tsika Malagasy fa dina ny manarinary baolina ao anatin'izao minitra 4 farany izao a! Fa raha izao aloha dia ambiance mandra-parain'ny andro anio an'ny aty Madagasikara.